Alevina satria efa matotoa ka tadiavina katsahina andriatompoina fitaratra tsy ho tazany velona izay miserana miankohoka mitalaho ary miandrandra ambany ny hazo fijaliana mifehy sady naorina tao amin'ny tontolon'ny sampona tsy tena toetra voateny ary izay mbola very fanantenana tao anatin'ny alina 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 maizim-bolana alik'izay tsy tratra ho saintsainina nefa indrisy ho terena ankalazaina ny voninahitry ny fifohazana ho an'ny afo afo 666 sy tsiaro ny ratsy tsiaro ny ratsy tsiaro ny ratsy pirina mialohan'ny tetezan-tsorona fanekena ny lalan-kizorana ho ana famakivakiana ny tsy fantatra ka natosiky ny herin'ny saina te hamantatra miako ny fanginan'ny tany sy ny zava-drehetra ao aminy izay miandry ny lavenona indray miraraka sy mifafy ny tany mitamberina ho tany ny sisa fety fa ilay mistery miafina no mifantoka ho tarika. Taratsy aliko ny fahaverezany anatin'ny 666 sy afobe sy ho tazany velona fanjakan'ny demone amin'ny tany velona vavolombelona fa misy omega kara nefa nisian'ny alfa. Mitaratsy aliko ny fahaverezany anatin'ny 666 sy afobe sy ho tazany velona fanjakan'ny demone amin'ny tany velona vavolombelona fa misy omega kara nefa nisian'ny alfa. Bobaky feo efa reko mitalaho fa very aho nefa misy amiato misy kobo mazava fanjakan'ny demone an'ny satana reko manjaka sady mitabataba amin'ny tany velona maro efa nisoro vavolombelo fifohazana fa mbola teraka aby ndregny efa lasa korazana satria zay mpaniny taratry ny rasy amin'izao tontolo firy tamin'olombelona efa nifoha nefa efa lolo ambony tany raha misy setra sy zatra aza mitomany agnaty faharesena fa sena samy tety rasy agnaty koaran-tsaetena satria very mila hery ankoatry ny hita ankoatry ny mistery sisy malala ny alfa ny tantara ndre misy misara fa hoe very ao ralasikara olo-boahozona ao razanaky beara fatara fa sy fahafantaran'ny mpiara-belona anazy sy ny tiako fanjakonako fanginako sy ny tiako fatahorako rasy rasy ampiara-belona fa bonne amin'ny andinika ka ndre efa fingy misadapitra amin'ny drafitra efa mipetraka hatramin'ny voalohany tany very very poniny ambony tany ambany tany mankasitraka ny tontolon'ny voary voahozona sy ho lavorary very ao satria miaigna amin'izao tontolo izao agnaty fahaverezana mariny ho vela vao tafarany. Mitaratsy aliko ny fahaverezana anatin'ny 666 sy afobe sy ho tazany velona fanjakan'ny demone amin'ny tany velona vavolombelona fa misy omega kara nefa nisian'ny alfa. Mitaratsy aliko ny fahaverezana anatin'ny 666 sy afobe sy ho tazany velona fanjakan'ny demone amin'ny tany velona vavolombelona fa misy omega kara nefa nisian'ny alfa. Sokafina ny hiratra fa efa ato amiko ny fanahin'ny afo sy 666 ary aza manantena ary velona mialoka amin'ny nofo miadam-panahy nefa mbola ho azy ny lalanivotry ny aina voadidin'ny vala-pakelezan-tsaina izay mbola miredona amin'ny tanim-pitoloman'iratry ny tsapa miaina ka mionona amin'ny tolotra nomen'ilay mpanorina tao amin'ny Edena fangejana voafetra ny segondra sy minitra ary ny ora farany ahafahanao miaina sy mamolavola ary mandohalika ny lohan'ny natiora satria ny sampy misampy fa ny tompo fanomponao lalàna mifehy ara-moralin'ny tany anjara masoandro fahafinaretana nefa indrisy aza manantena fa ny aty ankoatry ny tazanao sy tsapanao sady tsy misy ny havanana sy havia fa ny fahitana no mivelatra mizotra fanekena ny sata ambony demonia ary mifantoka amin'ny anjely mpamadika ny bejitana am-piandohana izay nanolotra ny fanolorana ho an'ny velona ny silam-pahalalana ny tsara sy ny ratsy bibidia nampitombo ny fahendrena goavana ka tafasandratra ho majy ny tany fafindolo norenan'ny fankatoavana ary nampibaribary ny fisiana fa misy lavitry ny tany ambony tany sady ambadiky ny fahitana tany ka ny fahalemena indro indray voakipy ary tonga tampoka niverina ho anjara sisa ho an'ny velona. Mitaratsy aliko ny fahaverezana anatin'ny 666 sy afobe sy ho tazany velona fanjakan'ny demone amin'ny tany velona vavolombelona fa misy omega kara nefa nisian'ny alfa. Mitaratsy aliko ny fahaverezana anatin'ny 666 sy afobe sy ho tazany velona fanjakan'ny demone amin'ny tany velona vavolombelona fa misy omega kara nefa nisian'ny alfa. Alahelo mampalahelo fa be sy manasigny mibaby vokatry ny rasy naniny. Dodogna ny tody siny. Dia minoa anao fa very zao tontolo zao ankehitriny. El Elohim. Akatony amin'izay Aramagedona f'efa bobaka sasa-miandry. Ny dasy tafandry, fanantenana efa nanjavona sy amin'ny hainy. Iza tafandrainy? Dia sanatria ve krizy eto? Dia mbola krizy amin'ilay fampadika mbola tsy voadingana. Fahasambarana eto efa ringana. Hevero fa kabiazan'ny tantaram-piaignanao feno havinirana sy alahelo. Ka aza gaga raha misy ambany koroko ny rap sy natao ho faty velively. Ambany tany melo, ny taratry ny fiaignana agnaty fahaverezana ankoatra ny hita. Eragnina fa vao maika sy hita. Satria metafizika, zavony zaky nandinika efa nisy. Fa mbola tsy hita marina fa very. Dia voarakitra agnaty diary ny zanak'olona fa misy mistery. Fiandohana sy takatra ka sy tohizako amin'ny fiafarana. Fa eto, very anao lasa manara-dalàna. Amin'ny fotoanan'ny fafana vava nefa tsisy mandre. Amin'ny fotoana ikozianao laola verte nefa tsisy mi-respect. Respecteo fa lalàn'ny voary aby zany. Ranomasina isy miraraka amin'ny tany. Hafalena mbola ankoatra agny. Fiainam-bena fantatra fa mazana be ho an'ny tontolo misy. Yo.